Құрға Құрға Hospital... salama daholy o androany nsika de ndaondray raha iresaka nyvoaka mpifidianana izay navoaka ny hasese tamin'y fomba ofisialy mahakasika aniny farytaniny toliara iny moa no iompana atsika amin'n'ity video indray mitoraka ity izay ahitava antsika distrikta maromaro sy ny faritra maromaro moa mandrafitra an'izay faritan'ny toliara izay teo ihany koa ireo kandida izay maro isan-karazany ary tsy vitsy amin'n'ireo kandida izay tamin'iny faritani'ny toloara iny no tena isan'ny kandida izay kalaza toy andrisy teny iry masy golamaly iry tinika roberto sy ny maro hafa ka izay nofakafaka ntsika ato anatinytyvideo ity ka manasika reeta anakantyideotyaaao yfnaoanazy sy ampiandrela sika a avtranytonga deaananday toy ny faritany rehetra moa izay faritanynytoloara izaya samy nanao fanataterahana anzay fividianana izay avokoa tamin'ny andro ny sy vmyroapolo mey lasa teo iny ary samby ny andry anyizany vokam-pifidianana ofisialy zay ovoaka na sese zany avokoa ireo rehetra taoriany izay vokatra vojo maika izay navoaka ny senih isan'ny faritany midadasika moa izany faritanyny toloiara izany a mazava ho azy arak'izany fa maro ny ponina izay monina sy mipetraka ao anatiny izany faritanyny toloara izany raha eo amin'ny resaka tontolo 'ny politika indray dia isany ni maro anisa izy ireo a miditra amin'izay sehatry ny tontolo'ny politika izay zany oe manana ireo ologizy reopoikaay kanoho zany dia ndao araho taterina amintsika ny vokampifidianana ofisialy avyamin'i ny faritannyolar inynyoyse yyaybbamyfaritannyoar rao a nandritra izay fanambarana izay atomboka atsika avy ao amin'ny faritra anosy ao am'y distrika ny amboasaretsimo la ny sombava mbahoaka rakotonyrina richard joseph izay natolotry ny antoko independant mbola lany iany koa andrematoa andrea mamonjy olivier izay natolotry ny antoko independant iany koa ao betroka la ny sombava mbahoaka randriana solo jean nicola izay tao anatin'ny antoko ggmp aotolagnaro la ny sombavambahoaka i nordiny sabani sy raha tsy mandriona aidahardy izay natolotry ny irmar ao amin'ny faritra androy indray dia ao amy ditikany mbovombe androy la ny sombavambahoaka imilavonjy andrias filobert izay natolotry ny irmar ao an-tany mora sud la ny sombavambaoaka golamali jacques brunofile izay tao anatiny antoko indépendant ao bekily la ny sombavmbaoaka andrea mamiry arivo de o romilis izay natolotry ny irmar izany oe any amindinymariktatandraza moa izany bekily zany ao beloha androyindray a la ny sombavimbahoaka i ra manambita riasado san ismael izay tao anatiny atoko independant ao tsi ombe la ny sombavim-bahoaka i tolia berna izay natolotry ny irmar tsi ombe zay moa mazava ho azy fa ao noho nirotsahany ramatoa masy golamali izay hitantsika fa voasambotra moa izy nisy fotoana vitsivitsy zay a mahakasika ny raharaha fa maizana by ropifidianana tao antoerana tao fa efa navotsitra moa izy taorianazay fanatyadiana azy zay ka mazava ho azy araky zany fa tsylany i raha matoa masy golamali na dia efa nisy olvavan'nyrevaho ka aza atao anatin'ny dimy tona lasa teo

la ny sombavam-bahoaka ipepin miso izay natolotry ny irmara aobenenitra la ny sobavimbaoaka razafindramassy farala celestin izay ao anatyparti er aoberoroha la ny sombavimbaoaka inakany charli jafy magnely izay tao anayatoko independant aobetokatsimo lany sobavimbahoaka hanongona hirve izay natolotry ny irmara sy

fa tsara ny manamarika tamin'nyity toliara voalohany ity dia nitarika tamin'ny salanisa lavitra dialavitra yyyy ao toliara faharoa la ny sombavimbahoaka tsy tara george osman izay ao anatin'ny antoko irmar sy rochel hossen izay ao anatin'ny antoko independant ao mifaritra menabe ao belo siritsiribina la ny sombava mbaoaka soary kristian izay aoanaytoombaaomana lany sombavambaoaka fianena risard degire izay ao anatiy atoko irmara ao miandro vazo lany sombavambahoaka rakotony ienina lova adrien mari izay natolotry ny firaisan-kina ary ao morondava la ny solmbavam-bahoaka resampa andre hadzary malala izay natolotry ny irmara raha atao bangotokana izany rehetra izany dia tahaka ny any amin'ny faritan'ny mahajanga ihany ny faritan'ny toliara dia ry zareo irmara no tena mibahantoerana amin'izay fahazona ny depté maronisa amin'i ny faritanyn'nytoliara inya raha ny vokatra ofisialy voray atreto ka izay mo ny safidin'ny vahoaka amin'i'ny faritanin'ny toliara inya matoa ireo rehetra ireo no lany ary ireo no nyvoaka ofisialy amin'iyzany sombamboakan'izy reo zany dia midika izany fa ireoangambany ilay olo na hitan'izy ireo fa azn'izy ireo itkisana itondra azay hethitan'izy reo zay ao anati'ny dimytona manarakeoa izay hisolovava izy remo mazava ho azy ireo rehetraa voatona anarana teo ireo koa eto dia mankahery sahady ho an'reo rehetra izay kandida ny rotsakofidina tamin'iny fifidianana solovavambahoaka izay no tanterahana tamin'ny sivamb ropolomey iny a raha toaka tsy lany sy disy fanatenana rehefa nahita an'zo vokatra ofisialy izay navoakana cce zao fa io moa zany nyvokatr' ofisialy zay dia ilay nohy ny didy tsy azo ivalozana ary nohy ire fitarainana marobe izay tonga teny amin'ny acc no mahatonga ny vatony sasany no tsy maintsy nany sorana mba ahatonga ny tsirairay tsy hanaonao foana amin'ny manaraka toy ny adiny ombolahan'ny mpianakavy moa io a izay mandresy sy tsy obina ary izay re sy tsy akoraina fa matoa natao ny fifidianana dia efa tokony samy'nyomana daholo ny tsirairay fa tsy maintsy misy ny mandresy ary misy nyesy aymony masaka azonarosy tombok lasy tomboko vavy mistra tsika rehetra manaraka nyity video ty atra'yfarany eyyamemaylafny msaytataataasy tomboklas tobokoavy manasitraka d am rarsoa